Araka ny fotoanan'ny fanomezana toko lasy tompoko vavy dia tafaraka eto indray tsika amin'ny takariva ity manolotra ny araba momba mpirarintso ihany koa ary manasanao hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny fitsidihana nataon'ny akaikin'ny filoham-pirenena i Rajaonarimampianina ny lapam-panjakana ny Avolosy Ambodisiroa ohatra eo ihany koa ny fiomankomanan'ireo fikambanana politika samihafa amin'ny fiatrehana sady ny fifitianana ben'ny tanàna ny sehatrany sosialy samihafa ireo no isany oentina amintsika amin'ity takariva ity. Manasanao araka ny fanambara teo anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao ny tombo iray sy ny namony ainy vokatry nyilay fipoahana mahery vaika tetsy Mahamasina nodimandry alina tokoa mantsy ny zokiny kivinina zazalahy kely roa taona ny namony ainy ny sabotsy lasa teo raha ntsika ny fanadidiana miompana amin'izay. Namony ainy omaly alina tokony ho tamin'ny valora iandry tovolahy kely fito taona zokiny kevina ilay tovolahy maty tsitradrano noho ny fipoahana mahery vaika niseho teny Mahamasina ny sabotsy alina teo. Nanaitra ny fianakaviana ny famozana aina satria efa niatsara ny fahasalaman'ny tovolahy omaly ka nizaondaosany fahafatesana izao. Izy moa zany tamin'ny teo amin'ny tamin'ny fitolatsaka teo maty tonga tao amin'ny hôpitaly zay letala zany tao amin'ny hôpitaly tao zany tonga tao zany zay namangy a mbola misepisepotsa kely izy zany de nety la dokotera nivoaka tapika izy zany de nytena la dokotera nefa entina ho izy izy de entina kely hotsaponato izy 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 nefany a amin'ny izy le misepisepotsy io izy izy nyteny ny dokotera hoe alevy le baikely eo alohatsapona nefany zany rehefa nitsapona le baikely a nentiny zareo tao a de zay moa zany nataony anjy teo avelany teo de eo amin'le fitaratra moa zany a mahazo ijerevana kely ihany a nefany avy eo zany le fitaratra avy eo a takomandry zareo boritra le izy tsy navelany zareo nisy ny jerotsony de samy zareo dokotera sisany karakara an'le izy tao. Ny zavatra mampanelo anay mihitsiny zany a de sady za surtout an'izay zany a le fanafody a ohatra ny tsy ataony zareo ohatra ny tena angaikagny ana fa ohatra ny ataony zareo ohatra ny ohatra ny tsay milonalona sady tsaiko mihitsiny zay tiandry zareo atao zany de zareo ary amin'izay zany a sady zay le olona mbola ohatra ny le olona mijery zany a sady ananitra tseritseroa amin'zareo hoe aizany zavatsy ty zazy ty aizany ny an'ny ty zazy ty nefa ny fanafody a efa kople daholo mahitsiny zany ka manoloana an'izao zavatra zao zany zay de tena mba mijery akaiky mba mangataka akaiky mahitsiny amin'ny fitondrana amin'izao zavatra mahazo anay zao fa tsy mijalo tena mijalo mahitsiny na ndray aman-jerin'ireo zazy ireo arany a tsisy zavatra tena tsisy zavatra mangirana ho jerevan'ireo ntsony e fa de simba tanteraka mahitsy ny saindry zareo amin'izao. Ilay zokony zareo vavikely no mbola aray maso eny amin'ny hôpitala ny fahasalamany ny tongony ny lamosiny ary ny tanany moa ny tena vao mafo an'ilay tovy vavikely. Andalam-pikarakarana ny razana ny fianakaviana amin'izao fotoana izao ary amin'ny sabotsy ho avy izao ny fantatra fa anatanterahana ny fandevenana ny andry.